Atolotry ny Aceem Radio anareo izao. Ilay fahafahako. Tantara mitohy nosoratan'i Indira Velomihaja Haritiana. Ho velomin' i Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Sylvia Randrianatoandro, Fiffi, Nanja. Mandray feo. Mamiarivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Andro voalohany. Tsy maintsy handrehitra afo indray aloha izany fa neny ary ity mbola tsy tonga foana. Raha tsy diso aho nefa dia efa lany ny fotsimbary ato k'inona moa izany ny hatainiko eto? Aleo rano mafana fotsiny angamba ny atao eto sitrany ahay mangotraka ny rano mandra-pahatongany dia mba mandrotsaka fotsiny sisa avy eo. Sady tsy laitrako indray ilay ho tara eo avy eo. Miampy ny esoeson'ny ankizy hoe tara lava ikala malemy. Ah, hay ndry efa ato. Tonga aloha be eh. Fa angaha tsy nianatra sa nirava tamin'ny firy? Nisy fiovana ny fandaharam-potoananay ry neny dia lasa mirava amin'ny 10 izay rehefa talata ohatr'izao ah. Izany ve retsy? Ah, fa sady mikarakara sakafo ihany isika no manohy miresaka e. Hono hoa, manahoana izao ny fianaran-dry ao? Ndry mantsy tato ho ato tsikaritra ohatran'ny varimbariana izany an! Neny koa dia mahita lazaina eo. Milamina tsara ry neny a! Sady hitan'i Neny? Efa tena mankaleo ahy ny esoeso tenin'ny ankizy any am-pianarana dia tsy maintsy miezaka tsara aho mba ho afa-panadinana amin'ity taona ity. Tsara akia izany an! Tohizo foana fa isika tsy mba manana harena rahateo. Indrindra, ndry sisa no hany fanantenako mba hampiala antsika amin'izao fahantrana izao. Amin'ity izaho malemy? Amin'ny fomba ahoana moa ry Neny ny hahatafita antsika? Za izay mahantra no mbola tsy tomombana ara-batana ihany koa. Eto aho za voahilikiliky ny fiarahamonina k'inona tsony moa ny antenaiko eo. Raha ny sitrapoko ange ry Neny efa tsy te hianatra tsony aho e. Tsy zakako ny fanavakavahan'ny ankizy ahy. Andray. Saingy ianao moa no miteny hoe mianara dia mbola eto aho dia ekeko fotsiny e. Tsapako ny mahazo anao risika a! Fa aza kivy. Na dia manana fahasembanana aza ianao dia tadidio foana hoe mbola manana tombontsoa afaka mianatra ianao. Misy aza ange ny olona sady tsy mandia fianarana no tsy manan-kialofana e! Sady za mbola eto foana, reninao tia anao ary vonona anao ny ezaka hahatafita anao araka izay tratry ny heriko. Dia aza rarahiana izay vavan'ny olona any fa ny olona ange miteny foana na mety na tsy mety atao e! Misaotra Neny a! Sambatra manana anao na dia tsy eto anilako intsony aza Dada. Matokia Neny aho fa ataoko tsy hisy raraka tany ny teninao. Hay, variana teto am-piresahana teto isika mianaka fa azafady aloha ianao hakako an'iretsy vilia ambony latabatra iretsy ka! Ny vary rahateo efa masaka ka avy dia hihinana isika fa za koa maika hidina eny an-tsaha avy eo. Fa misy inona ry Taha ka? Appel en absence maromaro no hitako tamin'ny findaiko fa za variana nandray client dia tsy afaka nandray ny antsonao. Mipetraha mihitsy aloha ianao e! Ny arahaba ve akia tsy vita akory dia fanontaniana sahady no apetraky ny ry. Salama ve ny malalako? Azafady re fa tena tsy tato an-dohako intsony izany fa maika loatra amin'ity fotoanantsika ity aho. Salama tsara ka. Fa dodo nahalala an'izay anton'ny fihaonantsika. Efa nalefako ny kaomandintsika a. Nataoko amin'ilay mahazatra ihany. Mety amin-dry ve? Mety foana re a. Fa za malala tsy afaka mijanona ela be aty an. Mitsena ary ny diako fotsiny fa maika hamonjy anao fotsiny aho io. Eny re ry malalan'ny foko a! A! Tonga sahady ny sakafontsika fa ataovy dia sady miresaka isika. Hum! Mazotoa ianao. Ento amin'izay ary ilay resaka e! Sady misakafo a! Hum! Hum! Ka zao ary e. Voatendrin'ny lehibeko hanao mission any ambanivohitra Antsirabe any aho. An? Hanao mission hoe? Dia rahoviana? Tampoka be kosa lesy izy izany an! Na za koa aza mba zendana ny tenenin'ny mpatabeko. Misy vahiny maromaro vao tonga hizaha tany hono dia tsy maintsy niantso ahy izy e. Dia izay no niantsoako an-dry. Tsy tiako atao antso an-telefaonina mantsy fa mba atao mivantana no sady mba mifankahita koa tsika e. Andray kosa lesy ry tahaka. Dia tsy hahita an'lah indray aho izany ko. Za ange ka malahelo mafy rehefa ilaozan'lah ohatr'izao e. Fa angaha dia tsy mba misy olona afaka misolo ny toeran'lah dia mba mijanona lah e. Mia a! Tiako tena tiako ndry. Ary satriko aza ange malala hijanona anilan-dry eto foana e. Fa ny fiainana tsy vitan'ny orokoroka sy ny teny mamy ka tsy maintsy mandeha aho malala a. Sady ho fitsinjovana ny hoavintsika daholo ange izany e. Dia rahoviana hoa izany elah no mandeha ko? Tsy mivalian'lah mihitsy aho. Raha afaka ampitso ihany aho dia lasa. Tandremo ary sao madiditra any an. Fa maharitra hafiriana moa izany izany mission anao izany ka? Tsy ela akia. 2 volana monja. Izany ve dia tsy ela? 2 volana be izao tsy hifankahita. Tsy ela re izany rehefa dinihana e. Chut. Ao fa hiezaka aho hiantso an-dry foana an. Izany an. Ary ndao amin'izay hitsangana dia ateriko ndry sao taraiky aty e. Allô? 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 Chie! Tena leo be aho ka! Aiza ve ka efa tapa-bolana katroka izay nandehanany tahaka fa sady tsy mandefa message no tsy mandray appel mihitsy fa dia mi-sonner libre ny finday-any. Tsy hay hoe inona ny antony. Na izy ary tsy mba miantso ahy fa dia za foana no miantso kanefa dia tsy raisiny akory. Asm Radio. Andramako farany ity. Hum. Tena mi-sonner libre fotsiny e. Dia inona izany ny ataoko? Io mihitsy ilay nahamahamahana ahy hoe tsy maintsy hiova iny any an-tany lavitra any. Eto ary izy misy fotoana tsy mamaly ahy akory rehefa antsoina. Mino aho fa efa misy vehivavy mahafatifaty azy indray izao any. Ataovy fantatro ange izany ry Tahaka fa ataoko mahalala ahy tsara izany vehivavy izany e! Ah, hitako ny hevitra. Raha mbola tsy miantso ahy iny ao anatin'ny herinandro aho, dia andehanako any am-piasana any ihany. Dia anontaniako tsara ny mahakasika ny toerana anaovan'izy ireo mission ary dia Hidinako any mihitsy fa tsy hipetrapetraka amin'izao fotsiny aho. Tena hafa ihany ny rivotra aty ambanivohitra aty ka. Ah, madio tsara ery. Hum, tsy toy ny any an-drenivohitra. Mety ihany aloha ny nandehanako taty nanao mission na dia tampoka be aza e. Za rahateo tsy salama ny faran'ny herinandro teo ka nasain'ny dokotera maka rivotra. Aleo aloha hivily amin'ity lalana miankavia ity fa aty izao no mbola tsy nandehanako hatramin'izay nahatongavana izay. Vao miasa eo mantsy dia tsy afaky ny hivoaboaka intsony fa aleo izao no manararaotra. Fa misy feona gitara mahafinaritra kely hoa zany e. Tsy lavitra eto ny fahenoako an'izany fa aiza ary? Ay ry ampity ry. Mahavelom-bolo kosa ny mihaino azy ko. Aleo tazaniko etsy ambany hoe e. Ah! Hay tovovavy kely kay. Ohatray hitany marina nandinika azy teto. Za koa ohatry ny adala ka. Olona mitendry gitara moa dia mahavariana ahy eto. Aleo tohizana ny dia fa mahamenatra raha tazana eto. Aleo hitsangana dia mandeha. Oay marina! Toa mitsangana koa kiala. Hay kle mainty zazavavy ity kay e! Ndrii. Toa mampalahelo ahy izy izany. Mety za le nijery azy maharitra teo angamba no antony nampitsangana azy e! Lasa niditra avy hatrany izy marina. Humm, mety menatra angamba. Humm, aleo andeha amin'izay ka. Lazain'ny olona adala eto raha misy mahatsikaritra. Allô? Allô? Malala, ça va ve ndry e? Dia izao ve ianao ry Taka vao mahalala miantso ahy? Tapa-bolana mahery izay. Miantso aho tsy mandray, mandefa message tsy mamaly mihitsy. Calme aloha Malala a! Vao miantso kosa ve kia aho dia ndry mivazavaza be no henoko ato a! Ka tsy mety kosa ny ataonao e! Izany ve dia tokony hahafaly aminao? Ka ndry ange tsy mba manontany fa avy dia mivatravatra e! Hitan-dry? Tena tsy misy réseau mihitsy ao amin'ilay toerana hijanonanay. Androany izao mba nivoaka ny tanàna ny dianay dia mba nanararaotra miantso. Nandramako dia mba misy réseau. Izany ve ry Malala? Za efa nieritreritra zavatra ratsy be mantsy aty an! Fa inona indray izao no mampanahy an-dry ihany ka? Ianao lasan'olona ko. Fa salama tsara ve aloha ianao any e? Manahoana ny asa? Salama be mihitsy akia. Ny asa mafimafy kely aloha e. Ary ndry manao ahoana? Torak'izany koa lesy an. Fa ny alahelo an'lah be dia be. Tsy andriko mihitsy ny hiverenan'lah mba hihaonantsika indray. Za aty efa te hahita an'lah mafy mihitsy. Tiako ange ianao ry Malala e. Izay no mahatonga hisaina zava-dratsy ohatr'ireny rehefa tsy mahazo an'lah mihitsy an. Aza alefa lavitra be akia ny saina a! Hitan-dry? Za tsy manadino an-dry izany aty fa mahatsiaro an-dry foana. Fa le tsy misy réseau no olana kely. Matokia hoa fa tsy mamitaka an-dry izany aho zany an! Zay aloha fa ho tapahako ity antso ity fa hiasa aho. Eny ray ary ko! Dia rahoviana indray izany vao ho tratra antso ianao? Hita eo ihany akia. Zay a! Chut! Veloma ianao e! Allô? Allô? Notapahany marina. Aleo ampirimina ity finday ity aloha fa i misy ny toetra avy eo hahagaga. Izay hiasa androany izay tokony hahita tory haingana a! Nefa ny andro ity efa am 11 alina, za midiridiry eto fotsiny. Ohatran'ny lasa any amin'ilay tovovavy kilemaina iny foana ny saiko. Raha ny fahitako azy dia zazavavy tso-piaina izy. Fa tsara tarehy kely kosa aloha e! Ohatry ny mahasarika sahady. Tsy latsa-danja mihitsy raha ampilaharina amin'ny tovovavin'Iarivo. Ity sembana fotsiny no olana. Inona re no ataoko mba hahafahako miresaka amin'iny e? Za koa matahotra ny ray aman-dreniny, rahateo tsy maintsy hanadihady ahy izy. Dia inona no havaliko? Zany koa eo ihany fa raha toa moa izany ka miavonavona be ity zazavavy ity dia ahoana koa? Esy e! Aleo hiezaka hitady torimaso rangaha tsy ho hita eo ve izay ho tohiny a! Za ihany no hiasa saina aminy eto fa izy ihany izao tsy mahalala akory hoe misy olona mahatsiarotsiaro azy anie any ananonanona any. Ohatray, loza marina, saika tsy nihidy trano teto aho. Ah, tsy maintsy hitsangana hanidy trano indray aloha izany fa zara aza tadidy. Variana tamin'ny fanembonana an'ilay tovovavy teo aho ka tsy nahatsikaritra fa ny varavarana kay ato mbola mikato-potsiny. Ilaina ihany ny mitandrina na dia en sécurité aza atoko. Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Ilay fahafahako. Tantara mitohy, nosoratan'i Indira Velomihaja Haritiana. Novelomin' i Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Sylvia Randrianatoandro, Fiffi, Nanja. Nandray feo. Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika. Aro. Nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mbola hitohy.